Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Adventista iraisam-pirenena miaraka amin'ny feo fanantenana. Asa raha mba efa nisaininao fa tsy misy olona na dia iray aza afaka manova ny lasany. Tsy misy olona afaka mamerina ny zavatra efa lasa rehetra, saingy ny azonao atao dia ny manova ny anionao, manova ny hoavinao. Raha hitanao fa tsy nety ny tondranao ny fiainanao tamin'ny lasa, dia aza kivy fa mbola nomen'Andriamanitra tombontsoa indray ianao anio, ahafahanao manitsy sy manamboatra izany. Aza fehezina amin'ny zavatra vitanao tamin'ny lasa ny hoavinao, fa rehefa nisy ratsy izay nataonao teo aloha, dia aza mamerina izany intsony. Ovay ny fiainana fa tsy mbola tara loatra. Tadidio fa rehefa mibebaka isika dia mamela heloka Andriamanitra. Dia mbola misy ny fotoana ahafahanao manao izany, dia araroty satria tsy ianao ny ampitso. Na ny segondra aorian'izao ifampiresahana izao aza, dia tsy haintsika izay zavatra mety hitranga. Araroty izany ny fotoana anananao anaovana ny tsara indrindra izay azonao atao. Fa aza laniana amin'ny zavatra ratsy sy ny fidonanam-poana ny andronao anio sy ny hoavinao. Izao indrindra mantso no voalaza ao amin'ny Efesianina 5:9-10 manao hoe: ka araroty ny andro azo anaova-tsoa, fa ratsy izao fiainana izao. Ary noho izany dia aza manao adaladala, fa aoka ho fantatrareo izay sitrapon'ny Tompo. Amen. Giovanni. Misy feo mibitsika mora tsy miato, feo malefaka feno fity sy tambitamby, miantso hoe anakatolony atolony ahiny fonao, fa omekuana avokony fiadanako. Hatrizao ao no mbola miandry foana, nianoloranao ny tenanao sy ny fonao, aza lavinao izany feko zay mibitsika amponao, oekefa ho sambatranao ry olonao. Somebody
izao ry olombelona tianyanao eny tiany tokoa ka tiany hatramin'izao izy nonafoiny any hamozy anao oekere Jeso azamba mana mafiny fo umeo azy hitondrany fiainanao tianyanao eny tiany tokoa ka tiany hatramin'izao izy nonafoiny ainy hamozy anao feo fanantenana oekeo re Jeso azamba mana mafiny fo umeo azy hitondrany fiainanao tianyanao eny tiany tokoa ka tiany hatramin'izao izy nonafoiny any hamozy anao izy nonafoiny any hamozy anao hamozy anao. Fahaiza miaina mampirindra ny fiarahamonina. ankaravona mandrakariva no androsoana totokantranonao misy fitenenana manao hoe ny tana hony no tiarikarika ny sahona no tia vandravandra ny vorotsolozana no tia beriberoka fa izay kosa tia fihavanana arak'izany miarabanao eram-po miarabanao eran-tsaina izahay mpikirakira ny fandarana fahaiza miaina dia hitady ka hitane ianao ny hita irina mba hanambina ny namanao lantor misa joely no eto amin'ny fanolorana ny namana naritena kosa no eo amin'ny lafiny teknika eny ary iroso amin'ny fandarana isika anio sika dia iresaka ny hoe kolokoloana ho ambonin'ny saina matetika dia maro ireo ray aman-dreny no mianana fotsiny amin'ny zava-misy izay iainany ka tsy mihevitra ny ikolokolo ny saina ho ambony ka atonga azy anana toetsaina ambony sy atanja ahafahany manabe ny zanany tena ilain'ny ray aman-dreny nefa ny fikolokoloana ambonin'ny saina mampanamba anana toe-panatony sy fofeno fitiavana eo amin'ny fanabeazana sy ny fanofanana ny zanany izy tena ilainao ray aman-dreny ny votony faniriana madio sy anakolokolo ao anatinareo ny fitiavana zavatra madio sy mahitsy ary masina ninona moa ny anton'izany dia mba anana ny zanakareo toetra madio sy masina no anton'izany rehetrarehetra zany ianao ray aman-dreny no manana ny hery miasa mangina izay anana ny zanakao toetra mendrika sy madio ary masina noho izany mila mikatsaka mandrakariva ny ampitombo zany herinao zany ianao mba ahafahanao manao ilay asa masina ka ho tanteraka zofeno le toetra miavaka izay ahatonga ny tokantranonao ho feno firindrana ho feno filaminana ka atsapahany ny mpianaka fiatanana tiana mantsy ny mampatsiahanao ray aman-dreny fa ny firindrana sy ny filaminana ary ny fiatanana ao atokantrano dia mianga avy amin'ny ohatra izay asehonao ray aman-dreny arak'izany aoka tsy hanara-po amin'ny fironana ambany ianao ray aman-dreny fa aoka ianao ho marina fantatra mba haneo ny toetra sy ohatra sy ny tsara fakatahaka amin'ny zavatra rehetra ao atokantranonao raha matoritory ilay toetra dia voazy mba hifo sy hamovoa tsara
totosa ao an-tsakany sy andavany ny adidinao ray aman-dreny ao amin'ny tokantranonao io ka hianaro ilay fomba anatantairahanao ilay fomba mailaka amin'ny fanatantairahana ny adidy mafy sy manasatra nefa ilaina ao an-tokantranonao. Maro mantsy ireo ray aman-dreny no tsy mbola miezaka anatratra araka ny tokony ho izy ilay hery mahatalanjona izay hananany toe-panahy sy ny toe-tsain'ny tena ray aman-dreny vonina hanampeny zanany mba ahatonga ny zanany olom-banona sy olona ilain'ny fiarahamonina ary anana ny fahaizamizy sy ny fahatokizantena any aoriana. Mahavariana matetika ny fanaovan'ny ray aman-dreny tsy rambina ny fitrandrahanareo ary mpamarinana izay tsy maintsy ampitany amin'ny zanany. Izany tsy firaiana izany nefa dia tsy akasitrahan'Andriamanitra. Ka miantso anao ray aman-dreny Andriamanitra mba andinika izany lafin-javatra izany amin'ny maso mahiratra sy amin'ny saina matanjaka sy ny hery rehetra mba hisy vokatra tsara eo amin'ny zanakao izany lafin-javatra izany. Matetika dia ivelambelany ihany no hijerenao ray aman-dreny izany toe-javatra izany. Izany hoe mahana amin'ny zavatra izay misy sy ny zava-misy hita maso fotsiny sy ny zavatra iainana andavanandro fotsiny ianao ray aman-dreny fa tsy marina kosa amin'ny zavatra miteraka vokatra soa sy vokatra tsara izay maharitra eo anivon'ny tokantrano. Noho izany mila mahatsapa ny ray aman-dreny fa miakina betsaka aminy ny firindrana lalina sy ny fandiniana lalina mikasika amin'ny fanabeazana ny zanany sy ny fiainan zanany any aoriana. Aoko tsy hevitra ny ray aman-dreny fa ho hain'ny zanany miaina sy mitondra ny fiainany any aoriana ka vitany hoe rehefa lehibe sy mitokantrano io zanany io dia ho hain'ny zavatra rehetra. Manana anjara asa sy adidy goavana ny ray aman-dreny ny amin'izay mety ho avin'io zanany io ka tsy tsara ny anaovan'ny tana tsy vinitra izany fanabeazana izany fa tsara raha misikimponitra tanteraka ianao ray aman-dreny satria manomana olona hitondra tokantrano sy olona anana ny hoaviny ianao. Ka alao era ray aman-dreny isany ataovy amin'ny fofeny fitiavana ny adidinao izay tsy azonao indramana olon-kafa dia mivavaha fa hanampy anao Andriamanitra ny amin'izany adidy goavana izay miankina manainy izany. Atombohy amin'ny fitondranareo ny filazantsara eo anivon'ny tokantrano izany asa izany. Dia antenaina sinoana fa tsy andraraka ilombiandoha ianao ray aman-dreny fa andray an-tanany any adidinao antsakany sy andavany dia ahita vokatra tsara eo anivon'ny tokantrano ianao ary ny zanakao dia lasa olom-banona tompon'andraikitra eo anivon'ny ankonany sy ny fiarahamonina ary eny anivon'ny orinasa izay hiasany any aoriana rahatrizay. Faiza miaina mampilamin-tsaina. Dia izay indray no masaka azona tolotra anao mpiaino androany makasitraka anao naharitra hatramin'ny farany mametraka ny veloma mandra-pitafa sy mandra-piona ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra. Veloma tompoko. Chiamini si sahai la veluna
Tarika Cœur de Lille. Feo fanantenana. WR manolotra ho anao ilay feo fanantenana. manolotra ny arahaba ho anao ampifaliana indray sy maniry koraha maniry ny mba hampitomboina mandrakariva ny fahasoavan'Andriamanitra ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo sy mpamonjy atsika mba ho anao manokana. Ny namanao Stefan Hazafiany ny mbola faly tafahona aminao indray ao anatin'izao fandaharana izao. Ao amin'ny Salamo fahatelo amby zato manomboka eo amin'ny andininy faharoa. Salamo fahatelo amby zato manomboka eo amin'ny andininy faharoa ka amin'ny dikateny iombonana eto Madagasikara DM no amakiko azy. Hoy ny mpanao salamo manao hoe manomboka eo amin'ny andininy faharoa Salamo fahatelo amby zato isaotra ny tompo aho ka tsisy ho adinoko ny soa nataony. Dia manomboka mitanisa ireo fahasoavana no raisiny tamin'i Jesosy ireo izy ary niaina izany fahasoavana izany ka eo amin'ny andininy fahatelo hatramin'ny andininy fahaenina dia toy izao no ilazany azy. Izy no mamela ny eloko rehetra sy manasitrana ny aretiko rehetra. Navotany tsy ho any andavaka ny aiko rakofa ny fitiavana sy indrafo aho fenoy ny fahasambarana ny fiainako ka tanora sy matanjaka to voromahery aho. Omeny ny tomporariny sy itsiny izay rehetra mpahoriana.
de dingantsika ry amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 sy ny 13 de mbola hoy izy manohy azy mana hoe mpamindra fo sy mpiantra ny tompo tsy mora tezitra ary be fitiavana tsy mba mandevilevy lalandava izy tsy mitahiry fahatezerana mandrakizay tsy araky ny otantsika no anafaizany antsika tsy araky ny elontsika no amaliny antsika fa tahaka ny fangoraky ny ray anireo zanany no angorahany ny tompo izay manaja azy. Fitiavana, famindrapo sy fiantrana ary fambelan-keloka no niseho tamin'izay rehetra nataony Jesosy. Ilay Andriamanitra tonga olombelona teo amin'ny fiainany, tamin'ny fangorahana sy ny fahalemem-panahy ary ranomasy mihitsy aza indraindray no nentiny nananatra sy nanarina ireo izay lavo teo amin'ny fiainana na nizotra tamin'ny lalana mampididoza, nivavaka ho an'izay azo pahoriana sy nandalo fizahan-toetra izy. Na ny fahavalony aza de nivavahany koa ny mba hamelan'Andriamanitra ray ny elony, nanangana ny maty izy, niaraka ory sy nampionina izay rehetra azo pahoriana izy, nampitsahatra ny tafio-drivotra ho an'izay niaran'izany teny ambonin'ny ranomasina izy, ary manome fiadanam-po azy ireo. Nanaiky no elohina ho faty izy noho ny zavatra tsy nataony akory, mba hisolo ireo izay mendrika ny iaran'izany fanameloana izany. De izaho sy ianao izany. Nitsangana tamin'ny maty izy mba hanehoany fa izy no tompony ny fiainana. Izany toe-piainana izany no nentiny nampisehoana ny toetra n'Andriamanitra sy ny maha-izy azy ary ny fikasany ny amin'ny zanak'olombelona rehetra. Tamin'ny alalany ireny nataony rehetra ireny no nentiny nanehoana ny endriky ny fiainana miaraka aminy sy ny are-pahasoavana tsy mety ritra omeny ho an'izay rehetra manaiky ny fitiavany sy te hivelona miaraka aminy. Voarakitra tsy ao amin'ny Baiboly ihany izany fahamarinana izany, fa voarakitra eo amin'ny tantaran'izao tontolo izao mihitsy, no tahirizina mba ho anao sy ho ako ilay Andriamanitra tonga olombelona ka nonina teto amintsika ary feno ny are-pahasoavana rehetra tsy mety ritra. Tsy miova io Jesosy io, satria tsy olombelona izy fa Andriamanitra, arak'izay voasoratra amin'ny boky ho an'ny Hebreo 13:15. Hebreo 13:15 manao hoe Jesosy Kristy no tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Izay rehetra nataony 320 taona lasa izay de mbola vita na ary azo ny atao koa amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Rehefa lasa niakatra ho any an-danitra izy de voalaza ny Baiboly ao amin'ny Hebreo ihany 7:15. Hebreo 7:15 fa manao fifonana ho an'ireo rehetra izay manatona n'Andriamanitra amin'ny alalany izy. Noho izany no mbola anaovany izao antsy manaraka izao ho asy ho anao ao amin'ny bokin'ny Hebreo ihany 4:4. Hebreo 4:4. Manao zao antso izao Jesosy rehefa niakatra ho any an-danitra, de Jesosy lay manana ire-pahasoavana rehetra ary tsy miova ho maly sy anio ary mandrakizay. Zao no antso ataony aminao. Aoka isika natona ny seza fiandriana n'Andriamanitra izay toeram-pahasoavana, izay no ilazan'ny Baiboly diamazy. Eo no azahoantsika famindrapo ary ahitantsika fahasoavana ka anampian'Andriamanitra tsika amin'ny fotoana ilaintsika izany. Avy eo no mipoitra eo amin'ilay seza fiandrianana, avy eo no mipoitra ilay loharanom-pahasoavana tsy mety rehetra, ho tovozintsika raha manaiky hamaly ny antsony isika. Fa ny toko omeny ho azy sy ho anao ao amin'ny Koritianina 2:7. Zao ny toko omeny ianao sy ho ahy ihany koa. Koritianina 2:7 manao hoe ampy ho anao ny fahasoavako. Ry namako isany, ampy ary manana ambiampy
ho an'ny rehetra io fahasoavana io ko andeha ary anatona izany loharanony ere-pahasoavana tsy mety ritra izany mba azohotsika famindrapo sy fanampiana ary fahasoavana tsy ho ritra mandrakizay amin'ny fotoana rehetra ilantsika izany dia ateny toy ny mpanao salamo izasy ianao manao hoe eny tokoa fahasoavana sy famindrapo no anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Salamo 7:25 ry namana ampitomboina ho anao isan'andro anie izany fahasoavana izany dia izay koa no anaovako mandra-piaona aminao indray ho amin'ny manaraka raha sitrapon'ny tompo mandra-piaona tompoko. feo mirindra imeritsy atosy tsy navelanao hoirery zay rehetra tianao na misy azareo sera zay mety manjo famindram-posy fitiavana ikorinam-pasoavana faliny fo ravotoko katrizao irao ankalaza sy hideranao ampoainy fahasoavanao tena lehibe Turushai funinai chawana rirai ampoainy fahasoavana tena lehibe nyerinao tera tsisy fesha Turushai funinai chawana rirai raha misy fanontaniana tonga ho an-tsainao na misy antombavaka angatahanao amin'ny fotoana rehetra na koa misy fijoroana ho vavolombelona azonao zaraina dia manondrata amin'reto adresy manaraka reto: page Facebook feo fanantenana na ny laharany finday 034 06 797 62 032 75 379 74. Asa sy tontolo hiainana voakolo antoky ny fahavelomana re fandaharana vokarin'ny radio feo ny fanantenana miaraka amin'ny natiomady iarahanao amin'ny Ramatora Zoelosoa Irina Honoré teknisianina pikaroka momba amin'ny fambolena ara-boajanahary. Zay lay feofamantarana fa hiara hitafa sy dinidinika indray isika ato anatin'ny fandaharana asa sy tontolo iainana miaraka amin'ny Ramatora Zoelosoa Irina Honoré. Faly miarahabanao tompoko tonga soa eto amin'ny fandaharana indray. Faly miarahabantsika rehetra ato amin'ny fanantenana dia miarahabanao koa fantsa. Mahakasika ninona indray ary zany no aroso an'ny mpiaino antsika anio. Kasika amin'ny masombolo indray zany no resadresantsika amin'ity androany ity. Dia inona indray re zany ny tsara ho fantatry ny mpamboly amin'ity masomboly ity? Fototra ingan'ny fambolena ny masomboly ko raha salama sy tsara endrika ny masombolinao dia ho tozany koa ny vokatra ho azonao. Na dia vita tsara avokoa azy ireo zavatra rehetra voalaza teo aloha ireo dia zava-poana ihany zany raha vao ny masomboly no ratsy.
karazana mifanetana mitoetany sy toetrandro ny tokony atao, karazana maharitra retina sy ady mafy samihafa ihany koa. Ihany masomboly zany io? Amin'ny masomboly. Dia hovaina matetika koa ny masomboly ampiasaina eo amin'ny toerana iray mba tsy hitrangan'ny aretina maro samihafa. Dia mila fikarakarana manokana ny fanaraha-maso akaiky famokarana masomboly. Raha te hamokatra voa na ambioka atao masomboly zany dia tsy maintsy misy fepetra arahana. Ahoana moa zany no ahafantarana hoe masomboly tsara ty volena ho atao masomboly ty? Fomba ahafantarana ny masomboly maniry tsara, madio tsy misy fangarony na karazany hafa, mitsimoka tsara, mitovy habe, tsy misy simba na vaky, maina tsara, tsy misy ketrona, tsy misy aretina na bibikely, tsy miamatsatso ny lokony. Inona ihany koa fepetra hafa ilaina arahana? Raha te hamokatra masomboly zany ianao, fitsidiana ny toerana ambolena, fidio ny tany mamokatra, tsy mokisilasila, dia fadio koa ny amin'ny tany manangon-drano ohatra, na tany fasehana, na tany be adratsy, satria lasa be adratsy io zany ilay masomboly ataonao. Fahatelo fikarakarana ny tany, karakarao meloa arak'izay azo atao ny tany amokaranao masomboly. Rehefa hanao an'ity hamokatra masomboly ity zany ianao, dia mila manokana toerana anankiray voatokana mihitsy, fa tsy hoe ny eo amin'ny toerana ambolenao hoaninao ihany ny tonga dia angalanao ny masombolinao, fa ataovy mitokana izy mba ho voaharo amin'ny aretina sy ny bibikely. Dia fikarakarana ny tany ozy izy ateo, karakarao mialoha arak'izay azo atao. Dia manao lafikasa raha azo atao tena tsara, tena atao lafikasa aloha ny masomboly izay tiana hovokarina zany izy io. Rehefa vonona zany ny masomboly, ny toerana ambolena, voakarakara ny tany voatokana hamokarana ny masomboly, dia inona indray zany no atao manaraka? Manarak'izay fandatsahana, voly iray na roa no atsaika isaka ny lavaka. Atao manara-tsipika ny fandatsahana ny voa mba hamora ny fihavana. Dia raha mamboly karazana hafa ianao dia asio elanelana 2 metatra manana saraka azy anankiroa mba hisoroana ny fifangaroana eo amin'ny karazana. Voarotsaka zany izay ny masomboly dia ahoana indray ny fepetra ny fikarakarana azy eo amin'ilay tanimboly? Dia manarak'izay fihavana sy ny fiarovana ny voly, mampihena ny vokatra ny fisian'ny adraty, izay ilay ny tena impitery ambony hoe tany be adraty tsy azo atao angalana masomboly. Dia ilaina no zany ny fihavana indray na indroa amin'ny fotoam-pambolena. Zahana 3 metaona ny tanimboly mba hitsirihana ny volo marary. Ny mikarakara masomboly zany dia tsy vitany hoe ohatra indrindra manko tsika raha ohatra hoe mamboly eo zao dia afaka ny 2 andro 3 andro izay vao miverina eo indray rehefa hanondraka. Fa ny fanaovana masomboly isan'andro san'andro anao tsy maintsy mitsirika hoe so dia manao inona ilay voly ato. Zava-mananaina manko izy io, dia mila fijerevanao hatrany izy, mila jerena, mila kolokoloina, karakaraina. Dia rehefa mipotra eo amin'ny tany ny voa, dia faharoa 2 herinandro ao aoriana dia asianao ranon-jezika izy zany. Dia rehefa maniry 7-8 andro indray ny voly na rehefa mipotra ny felana voalohany, dia mbola tsy maintsy asianao ranon-jezika izy na manana fahafahana ianao manao zezika. Ka ny tena tsara nefa dia ranon-jezika, satria lasa tsy miasa amin'ilay volembolenao zao ilay ventin-jezika raha ohatra ka ventin-jezika ny ataonao aminy. Tsy araky ny mahazatra isan'andro zany ty fikarakarana ity. Rehefa mitsiry ilay voa izay ataontsika masomboly, fa tsy maintsy jerena isan'andro
tsy avela isaidratsy mihitsy dia misy fepetra koa ny zezika na ny ranonjezika atao eo amin'ilay voly. Misaotra betsaka anao indrindra madamin'ny Irina nitondra izay fanazavana izay, mbola hotohizantsika ny resadresaka amin'ny manaraka. Fototry ny fahombiazana. Vao Maria, hitondray rano kely aloha fa tena mahamay ny lohako. Io akaikinao io ny rano fenao ve jambe? Aizy e. Maro io rano ray seo io ve mbola tsy ampy anao e? Fatadiavina osotroko amin'ny molotra simbe io ve izy tiro Vao Maria? Kidry, fa ngatsy anorahana loha mahamay indray akory ty rano e? Rano mangatsika osotrona raha Vao Maria fa aza manampitrotraka. Finona ny mahazo any maro e? Mila voatsy ary. Fa tsy mba mampiasa sainanao ve raha matoa reto vokatra tsy zarizary niakatra azotsika? Hitako mihitsy ene reo e. Fa so dia mba tsy araka ny tokony izy ary ho any ny karakarana n'le famboleny. Efa tsakany sy andava mihitsy raha matonona narahako ny fepetra rehetra ny fambolena, ny fiasana ny tany, ny zezika, ny fihavana, ny fihavona sy ny sisa. Fa tena tsy haiko mihitsy marary ny lohako. Ty aloha ny ranonao sotroy e. Misotra. Fa so tokoa ny eo ahy. So dia mba le tanitsika mihitsy angamba ary maro ny tena tsy ambinina. Mifakaiza ny andro mahasolo fa ianaoko. Ay, ary so dia le masom-boly ndray kosa ary. Maninona ny masom-boly? Ka tena io mihitsy ane mampiahiahy. Fa nga tsy hitanao reny masom-bolony fa tenako reny e. Nandaniko fotoana mihitsy ny tsipona izay tsara indrindra tamin'ireny vokatra niakatra teo aloha reny. Ka tsy zany ene ny atao hoe masom-boly voafantina araky ny fanazavany mahasolo e. Vao Maria, hita fa mariny zany. Efa masom-bolony fa tenako tsara ny nafafiko teo. Sa misy teny hafa malaza an'izany akoatr'izay? Dia zao ny vokaniko. Tsy te hifamaly aminao aleo aloha amonjy andry Zaka Sorjonesy ery andafy avaratra. Fanorona indray zay eo. Fa zavy aminao tsy... raha hivoaka any ihany zany ianao raha maro dia hitondray menaka sira ary pirina maina eo amin'ny reneny zafy ataontsika loka rariva. Zay. Loka riva? Ieno ahy Fatadiavin raha Vao Maria tsy hiala volo mihitsy zany ny olona fahetsena dia hiverina avy hatrany. Fefa mifiry zao aminao e. Maninona raha mba ianao no mividy eny vetivety na mitady ankizy? Ankizy izaka? Ay, tsy miantoka raha Vao Maria raha tara ny sakafo hariva. Sady mbola misy zavatra tokoa. Za koa ne manao zavatra Mandrosy fefa ty andrefatra anao ty ary maro manomana ny reto Ary nakaiza daholo ny ekipa. Zany eritreritra hoe efa tara. Tsy tary ngiafa ho avy eo zalahy. Somary nahingotra kely fotsiny ny fotoana. Reo efa nataoko reo ny voakatsaka sy ny voatsaramaso anaovana fanorona. Ohatra so de diso kajy ngiafa ambioka tsara tarehy be rehetra ve no anaovana fanorona fa tsy atao masom-boly? Tsy mety reo maro fa tsy araky ny fepetra takin'ny masom-boly voafatina. Nefa kosa azo atao loka tsara raha zao endriny zao aloha. Fepetra takin'ny masom-boly ahoana ary Jony izy? Zany kino soa dia ho faty antoka amin'izao rangaty avinga eto. Dia jereo tsara reto karazana vo reto. Hitangia? Samy voana tsaramaso ihany reto. Reto ndray voana tomaty na voatabia.
iretsia voananana nefa tsy esy mitovy ny endriny. Fa ahoana tokoa reto ry Jony izy a? Etre reto amin'ny ilany reto tena tsara tarehy be, madio be sady mitovy be. Zay indrindra raha tianao ny amokatra masomboly ka azo masomboly voafantina azo antoka fa aniry tsara de tsy maintsy masomboly madio, tsy mifangaro amin'ny karazany hafa, mitovy ihany koa ny habeny. Maina tsara toy zao no volena de jereo koa ny tsy misy ketrona mihitsy sady tsy mematsatso ny lokony no tsy misy aretina sy bibikely no masomboly ampiasaina. Way izy daholo ve zany raha Jony izy? Ka ny masomboly aniry maro ny fototra engan'ny famboliny. Izay aloha raha maniry sy te hanapo azo vokatra tsara zany de masomboly salama tsara no afafy. Zay no masomokotra eto mikarakara ny reto ambioka ho afafy reto anaovana masomboly ry ngaty. Ay ve nareo mamokatra masomboly ihany koa am'izay sady afaka mivarotra masomboly ho fidiram-bola no mamboly avy eo de azo antoka ny vokatra miakatra satria naaraka daholo aza nery maro ny fipetrany fambolena rehetra nefa ratsy ny masombolinao de ho zava-pona ny ambony rehetra. Orangatia fa taizy zany tsy mba nilazainareo anay Odry ay aty aminareo ny lakileko. Efa niteny an'izany taminareo mivady mihitsy zay mivadika, indrindra fa inga hoe masomboly voafatina ihany ho ampiasaina. Raha no hitako be aloha de tsy nisisika tsony fa fangatsy eny zay aroa de atondra vomary mahita faisana raha reny zao. Efimpiry izy ny teny tamiko hoe masomboly voafantina toan'ny Andry Jony sy masolo ny tokony ampiasaina fa zany tsy matotra. Vomihilana fa ony oka mariny mahafana ny lohako raha ngaty fa omeo rano mangatsika atoroy Ary Jony izy omeo fa ividy an'izany masomboly voafantina zany fa tena ratsaka katerena. Hitako ngany tsy mirarahany reto voreto fa hoe aleo anaovana fanorona. Ay eo mbola misy tsara lavitra fanaovana masomboly. Dray reto atsarany. Tia alony ranonga fa aza taitaitra be sala amin'io mafy anery Jony esy zany hoe maty antoka vokatry ny atsirambony zany asan'ray zay vavan-draha vomary. Fangatsy ny sotrona ndray le rano le lohako aneny tena mahamay fa tsy nitendako ry Jony esy. Le retsy mikotrokotroka salamy masinina tsisy menaka izy ato. Ka so asina menaka aloha izany kino le fanazavanga zao no andrasana ampilamina an'io de ahoana zany no atao mba ahitana masomboly tsara fona satria sarotra iainy aneny azo masomboly tsara takin'ireo fepetra rehetra ny tany sainga teo reo edesy mamboly ry maro azo ohatran'izao ve raha amboly fa nahoana ny tsy azo zao arahana tsara ny toromarika araka an'le efa nyresantsika teo fa akoatran'izay de mila toerana manokana ambolena azy. Misy fepetra ihany koa ve zay? Toerana tsy kisilasila aloha no ilaina ary tany mamokatra fa afadina mihitsy ny tany manangon-drano na fasehana na tany be aidratsy raha amboly vo atao masomboly mazavatra eo
tsy maintsy karakaraina koa io toerana ambolena masomboly io a averiko indray ho toerana voatokana fa tsy hoe eo amin'ny toerana fambolena tsotra no akanany masomboly. Misy antony ve ny anaovana an'izay? Maro mba erovana an'le masomboly amin'ny bibikely sy ny aretiny. Tena mila fikarakarana manokana mihitsy zany raha azoko tsara ny toerana ambolena voa atao masomboly ry Jonesy. Zay de zay tokoa. Asaina mialoha ny tany de tsaratsara kokoa raha manao lafikiasa zay vao mamboly. Ay ve? Rehefa vita zay rehetra zay ka andatsaka ny masomboly tsika de manao volo manaratsipika toy ny mazaky. Ny anton'izay de mba ny amora ny fihevana sy ny fihevona. De firy zany masomboly atao isan-davaka? Tena tsy tadidinga mihitsy ny resako nga. Averendro Jonesy zao voly ray na roa no atsaika isan-davaka rehefa manao masomboly. De ohatr'izay daholo moa le fepetrarahana amin'ny voa rehetra fafy le angalana masomboly. Saingy zao raha mamboly zavatra karazany hafa ianao ohatra hoe voan-tsaramaso sy voan-kokombra ohatra zany de tsy maintsy asiana elanelany 2 metatra mampisaraka an'ireo voly ireo. Ny aton'izay de mba hisorohan'ny fifangaroana eo amin'ireo karazany zavatra ireo. Mazava tsara zany ry Jonesy. Dia ahoana ny fikarakarana azy indray aveo? Averiko indray fa ny tany be ahidratsy sady mampihena ny vokatra no tsy azo angalana masomboly. Noho izany tsy maintsy mijerijery io tany fambolena masomboly io tsika isan'andro. Ka raha vao mahita ahidratsy na de kila izy de sorona vetrany, de alana vetrany azo nga tsara. Akoatran'izay koa de tsy maintsy zahana in-3 taona ny voly hijerena soa de misy volo marary sanatry ny vava. Ary ono ary Jonesy. Ono nga. Ahoana zany ny fanasiana zezika azy? Tonga eo indrindritsika zao tadidio tsara fa raha vao mipotra eo amin'ny tany ny voa de tsy maintsy asiana ranonjezika. Ranonjezika? Tsy maintsy asiana. Afaka 2 herinandro aorianan'izay indray de mamerina manisy ranonjezika indray. Afaka 2 herinandro aorianan'iny ranonjezika voalohany iny de mamerina manisy ranonjezika indray. Azo nga tsara. Ary afaka 7-20 andro taorianan'le nambolena azy na rehefa mipotra ny felana le voalohany iny de tsy maintsy manisy ranonjezika indray nga. Ary raha zezika tsotra nga tsy mety? Oromaro mety ihany zay fa ranonjezika ny tena tsara nga tia. Tena tsy maintsy ampiariko zay rehetra nyresahana teo zay ry Jonesy fa misaotra indrindra. Mbola tsy nampiarina le nyresako taloha zany. Valy daholo reo fanontaniana rehetra nampahamay ny ati-dohako hatramin'izay teo amin'ny masomboly na voa. Tena zava-dehibe io ry maro fa aza ataoko nanga mihitsy resy lahatra ry Jonesy. Tsy atao io masony voamary fa reo masomboly nampiasainay mbola latsa-danja no reto voa anaovantsika fanorony reto fingavy ahony. Le retsy tsy nahagaga zany raha ireny ny vokatra niakatra zay afafy ihany nyjenjaina ringa aty ka leo mamafy vo tsara eny ny tany nahitatso mbola maika iverenana fa aleo alohan'ny dery Jonesy. Angah tsy anao fanorona indray ty maro efriny nery zaka sy dray ay tokoa moa
fa nga hiditra amy lohako ty fanorony ty fa hoana indray heriny maro ola any am'le masom-bolo voafantina sy ny fomba anazavako amy voamary zao no mampiketriketrika ny saiko rojonesy am'le masom-bolo latsa-danja ve eno afingavy ahoy nefa raha mody aloko vo maika ho raharaha be satria efa nampitondrainy lokanay ariva fa tsy nety nitondra fa hoe mbola anao fanorona fanoro-bambolena kosioko le retsya fototry ny fahombiazana tantara no soratan'ny fanjaniaina nandrenisanao any naritiana rila ary ny mpanoratra ritany sapamokatra raha ty hamokatra masomboly na ambioka tsara ianao masomboly madio tsara tsy mifangaro tsy misy ketrona tsy misy bibikely na aretina masombolo maina tsara ary tsara loko tsy miamatsatso no ampiasaina tany voakarakara melo mahavokatra tsy mikisilasila na fasehina na manangon-drano na be ahidratsy ampiasaina mokarana masomboly arao rehefa petra ny fambolena dia azo ambioka tsara ianao eny ary arak'izay rehetra ny resahana teo na dia araka tsara daholo aza reo fepetra rehetra ny fambolena kanefa ratsy ny masomboly dia zava-pona ny fisasarantsika koa dia mampirisika antsika anaraka tsara ireo torohevitra izay nomena teo mba hahazoana ny masomboly voafantina atao masomboly mbola hotohizantsika ny dinidinika miaraka amin'ny madamy Nirina hoy isika teo fa raha toy ianao ka maniry dia azo masomboly tsara azo antoka mba hahatsara ny volonao sy ny vokatra miakatra dia azonao atao tsara ny mividy masomboly amin'ny madamy Nirina raisoary ny lahara telefona azonao azy 032 02 397 05 034 02 397 05 aza diny fa afaka manome fiofanana ihany koa izy dia manome fotoananao manaraka indray ary na manao fanjaniaina izay nanatotosany fandaharana asa sy tontolo iainana teto niaraka tamin'ny naritiana ny sahana ny lafin'ny teknika isaorana avokoa ny ekipa ny feo mifanantenana rehetra niara-ny salana ato-mombana ny fandaharana tompona andraikitra ny fandaharana Elion Andremitanso ny tantarany hery mifanandrina teo amin'ny ratsy sy ny tsara ny maizina sy ny mazava ary ny tsy maintsy hotohiny izany tsy maintsy mpandray anjara amin'izany zaho sy ianao na fantatrao zany na tsy manasanao ary hamaky ny boky hery mifanandrina efa misy koa ny rakim-peo mirakitra izany no mani ny feo fanantenana ho anao mandefa sary SMS amin'reto laharany telefônina ireto 034 06 797 62 033 84 313 37 032 75 379 74 Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany. Iarahanao amin'ny radio feo fanantenana.
ampifaliana no ionana aminao ao anatin'izao fandalinana ny ten'andriamanitra zao. Mbola mitoy ny fianarantsika ny filazantsarany Jaona. Ny lohaten'io dia manao hoe azo antoka tokoa fa ho avy indray aho. Miaraba sady manasanao anaraka izay ny hatramin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kalebandretsika. Inona ny fampananteran'i Jesosy izay fantatsika rehetra ao amin'ny Jaona 7:17. Nahoana izy no niteny ireo teny ireo? Andeha rahantsika manono ireo andinin'ireo. Jaona 7:17. Aza malahelo no fonareo, minoana Andriamanitra ary minoa aho koa. Ao an-trano raiky misy fitoerana maro, raha tsy izany dia efa nilaza taminareo aho fa andeha mboatra fitoerana ho anareo aho. Ary raha andeha mboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Nilaza Jesosy eo amin'ny faran'ny Jaona 7:17 fa andeha izy. Natonga ny Petera an-tany izay toerana alehan'i Jesosy io fanambarana io. Tsy takatry ny mpianatra Jesosy fa ny fahafatesana eo amin'ny hazofijaliana no nilazainy tamin'izany sy nitsanganany amin'ny maty ary niverenany eny an-danitra. Nilaza Petera fa vonona ny ara-maty amin'i Jesosy. Nampitandrina azy efa Jesosy fa tsy hoe la dia ilaza fa tsy mahafantatra azy izy. Rehefa izany dia nampahiresin'i Jesosy ny mpianany mba tsy alahelo ny fon'izy ireo. Rehefa matahotra ny olona dia sahiran-tsaina. Fantatry Jesosy fa mety hampatahotra ny mpianany amin'ny ho avy ny teniny. Tsy tiany Jesosy hatahotra ny mpianany. Noho izany nilaza teny mampahiry azy ireo izy. Nilaza ny amin'ny tranony rainy Jesosy. Misy fonenana maro amin'ny trano io. Fantatrao ve fa tsy trano goavambe ireo fonenan'ireo fa mitovy amin'ny efitra ao amin'ireny trano fandraisam-bahiny ireny. Ho any an-danitra Jesosy anomana efitrano ao amin'ny tranony rainy. Mijery ny lasa izay mandalo amin'ny hazo fijaliana Jesosy, mankany amin'ny ho avy izay tsy isian'ny olany ny fahotana intsony. Hoy Jesosy eo amin'ny 7. Ary raha andeha mboatra fitoerana ho anareo aho dia ho avy indray ka handray anareo any amiko, ka izay toerako no hitoeranareo koa. Ny amin'ny fihevian'ny fanondroany ny tondroany izany teny fikasana izany. Ahoana ny mahazo antoka izany teny fikasana izany? Amaliny maro hoe tsy maintsy tanteraka amin'ny faminanian'ny Baiboly, marina izany. Kanefa misy antony hafa ao amin'ity andininy ity. Ny hoe ho avy aho amin'ny dika teny fototra dia amin'ny filazam-potoana ankehitriny izay entina ilazana ho avy amin'ny fomba azo antoka toy ny efa mitranga sahady. Araka izany dia marina ny fandikan'io teny io manao hoe azo antoka fa ho avy indray aho. Tsy fataterahan'ny faminaniana ara-Baiboly fotsiny ny fiverenan'i Kristy. Miorina kokoa amin'ilay lehilahy nanao ny teny fikasana izany. Izy mihitsy no milaza fa azo antoka ny fiaviany ka tokony hatoky azy isika. Tanteraka ny faminaniana ny amin'ny hafatesan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Tsy maintsy ho tanteraka toy izany koa ny hiverenany iray. Inona moa no antenentsika teo amin'ity tany ity raha tsy ny hiverenan'i Jesosy? Raha misy zavatra tokony hamen'ny fotsika dia izany fanantenana mahafinaritra izany. Hatreto ny fiarantsika androany, mametraka ny mandrapitafa ny mpiara-mianatra aminao Kalebandretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feo fanantenana. Narahanao teo ny fandaharana no vokariny ny feo fanantenana amin'ny teny malagasy izay azonao averina sy alaina maimaimpoana amin'ny alalan'ny YouTube, Facebook, feo fanantenana. Mirary 4 ora finaritra ho anao ny AWR